Sarin-dray mibika miaraka amin'i Dada avy. Sarin-dray mipika Miaraka amiko. miaraka amin'i Midi Magnifique. Miaraka, ah, Midi Magnifique. Zay ihany nahafantarana an'i Dadafy nandritry ny taona maro mihitsy. 25. 25 taona, mbola tsy nitorotoronina akory i Finaiko tamin'izany. Efa teraka ka. 92 iny natomboko tao amin'ny radio Madagascar tao. Andraso aloha ity fa ohatran'ny mitady hilatsaka foana. De iny no nangatahana hoe ho atao. De iny ny lany fa ho Io ve atao. azoko manaovana ve iny rehefa avy eo? Arakaraky ny orona. Ty milatsaka. Io raha Nenazy tsy mety. petakorana de latsaka, latsaka le izy raha petakorana. Tena fahatsiarovako an'izay zay an, sarin-dray mpika ray an, de le teketete teketete hatramin'izao de andeha ho any am-pianarana, te hatory, am'le tena hoe te hatory, tonga ao am-pianarana de mihinana ny vakinina a. Any am-pianarana zany? Any am-pianarana mizara ny vakinina zay rehefa zoma, fa ny zoma no tena mafy indrindra mandeha mianatra zoma Fa iny tolakandro. mantsy samy manana ohatran'ny karazana repère ataon'ny ankizy zany izy iny e. Le amin'ny 12 latsaka dimy a, rehefa le avy mianatra izy andeha hody, iny ny sary olympique, fa rehefa le mandeha indray le anakiray le point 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 point, iny indray miraiso fefany, tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana amin'iny indray. Zany mihitsy le izy. De mila ny vakina. Hatramin'ny mbola nianatra dia efa mandeha le tetsy sy teroa, ndana am'zay mianatra fa efa mandeha koaik koaik koaik. Eny e, zay aloha ny resaka momba an'i Dadafy. Fa andao tsika hiresaka satria fetin'ny reny dia fetin'ny maman'ity. Ahoana tsara ilay fetin'ny maman'ity? Fetin'ny maman'ity zany, fetin'ny maman'ity a, fetin'ny maman'ity, fetin'ny maman'ity zany a, amin'ny sabotsy sy alahady, 27 sy 28 zany izy io. Ka izy io efa F'aiza no ataon'ity ilay fety? Ataontsika. Ao Antsahamanitra izy io no atao. Ary Antsahamanitra. Miatomboka amin'ny 1 ora. Le amin'ny 1 zany de efa milaza zao eto fa ny amin'ny 1 de amin'ny 1 a. Tsy ohatran'ny hoe raha hamonjy fety de hoe andraso aloha rehefa kelikely vao miditra fa vao amin'ny 1 de efa manomboka io. Zay zany aloha de efa tsy mahita e. Satria nareo betsaka 11 le manao azy a. Misy maromaro zay eo ry Francis, ry Gottlieb, ry Fouillet, ry Baron, ry Bolo, Ghislaine, eh, ry etsetra etsetra. De ahoana ny fandehan'le fampisehoana? Le fampisehoana zany Tonga de samy kakakaka kakakaka party? Izy aloha de zay no tsy maintsy aseho satria ireo anie no tafaraka ao e. Ary ny zavatra voamarika aloha zany de hoe tamin'ity aho vao voaasa hanao an'io zavatra io zany miaraka amin'ny hoe Maman'ity io. Efa quatrième édition zao a. De ny fandehana zany moa amin'ny maha anazy de hatsikana, hatsikana daholo, meme daholo, zay zavatra rehetra ao de imezana. Fa misy ny surprise eo zany de misy zavatra iarahana ao, misy zavatra iarahana ao. Le zavatra iarahana angamba ny tsy aleo surprise fa tsy tenenina eto fa manjary lasa hoe oay io le izy io. Fa na ohatra ara zay atao ao a de zay mandray zay mandray anjara amin'io zany de nitadiavana hoe aiza ny hampimezina an'le olona foana e. Ny atao hoe memo io no ato mahateny ohatra zao tsy de. Zay aloha dadavy raha ohatra ny hoe amin'ny 1 ora manomboka le izy an, de angamba zay lahady no tonga any e. Lahady koa amin'ny 1 a? Aa lahady fa lahady mantsy zay tsisy fandaharana. Ka tsy mamangy an'i Neny aloha? Aa ka ho entina ihany izy. Ay aa. Fa izy mantsy efa ela tsy de meme. I Bolo, Bolo saika adinoko, Bolo koa ao an. Efa De i Eja, i Eja koa manao Hono a, poème. hono a, hono ary dadavy, le asa fampimezana zany asa sarotra. Tena sarotra. Tena Indrindra sarotra. antsika gasy e. Ah, sarotra. Ary nisy fotoana izy io an, lasa hoe asa mora. Ny tiako tenenina amin'ilay asa mora dia zao, misy fotoana zany an, miteniteny foana kely. Miteniteny foana. Miteniteny foana kely, Ahoana moa zany miresaka miteniteny foana zany? Zany eo hoe ambadika, miteny eo fa ambany, foana le. eo ambanin'ny ceinture eo zany no resahana matetika, de mampime, de me any zany, de lasa asa mora indray le izy, fa raha vao ankoatran'ny eo an, Raha vao ambonimbony. de sarotra, sarotra mihitsy ny mitady an'le hoe ampime le izy, zay confirmer-nao ve zay teniko zay? Le izy aloha zany atao hoe De tohizako amin'ny anankiray hoe tamin'ny andronareo zao an, de enao zao an. Nareo de ry Lefina, tadidiko tsara. Ry Ry Lefina de ry Bigy, ry Bigy. Clim. Ary clim. Ry air conditionné. Nareo zany a, ohatrany hoe manao gestuel be, manao zany hoe misy fihetsika, misy misasoka ny ray vavy ny ray lahy. I Lefina tam'zany tadidiko nanao combinaison ohatrany hoe mitovy loko amin'ny hoditra, de nanana ny Adama sy Eva. Tsy mba tsy anona tsony, tsy ambany ceinture tsony tam'zay. Ka tam'zany tena tsisy de tena tsisy de tena ambany fehikibo loatra ny fampimezina tam'zany. Nefa nampime. Fa tena nome ny olona. De zao am'izao fotoana zao a, mbola mandeha ve reny zavatra reny a? Ray de misy elanelana ve nao zao sy reo le mpampime tanora am'izao fotoana zao reo? Eka, izy io ne zao e, arakaraky le olona mijery zany mahatonga an'izy io. Fa ny fampimezana zany a, de ohatran'ny asa rehetra ihany le izy, samy mitady ny angle hoe aiza no hitondrany azy. Misy ny miteny hoe ny ambanin'ny ceinture mampatahotra ny teny azy, fa nefa misy mitady an'izy hoe raha tsy iny tsy izy. Ah, iny mora indrindra kosa zay aloha e. Mantsiny. Iny tena mora indrindra sady 4 ariary sy 2 ariary ny iny. Ataoko hoe ny atsikana frantsay tonga de atsonika hoe frantsay a, ny blague frantsay zany tena manodidina zay resahanao zay mihitsy ny azy. Fa raha Arakaraky ny Fa zay no tokony hoe angle itondrany azy, misy politika nitondrany azy, misy zao, fa zay nataoko hoe majeure partie de misy hoe ohatra hoe olona miondrika de ny ao ambadika mitapo amin'ny ambany ceinture ny aoriana ao. Zay Ah, zany aloha zavatra hafa zany, fa le tena hoe tena miresaka resahana mihitsy hoe resahana. Resahana. Tsy hoe mandeha anao de midona, non, tsy zany, tsy amy ma tsy amy ma hoe apahana iray amy vatanao akory le izy, tsy zay, fa tena hoe io mihitsy no anaovana sujet, io mihitsy no anaovana foto-kevitra sy ananaovana fampimezana. Nisy fotoana tena nisy vagin'zany mihitsy. Fa le izy koa mantsy, ny zavatra anankiray tena tsikaritra zay no mahatonga an'le hoe somary sarotra le izy a. Voalohany aloha, androany izy mety mampime. Ie. Fa reo Fa tsy mitovy amin'ny hira, fa ny hira nahaverinao foana ry ny hira efa taloha be mihitsy a, iny hira boto teo iny zao narahantsika izy io efa taloha be mihitsy, fa mbola mampihetsi-po anahy foana hatramin'izao. Ka le fo Fa eo le foana. Le fampimezana androany izy zao mandeha, rahampitso iny efa manomboka milefy le fimezana izy. Zay le fanontaniako hoe mbola misy ve reny tsy mampime. Tsy mampime. Ah, de nefa le izy koa, le fampimezana koa indraindray hitako amin'ny zavatra ataonay eto amin'ny Magnifique zao, ohatra hoe misy olona tonga de faly be amin'izy, Misy olona tonga de mangarika avy eo rehefa mahita anao izy avy eo hoe fa ino koa zany za ve fomba ataonao, fa nareo ve fandaharana ve de ataonao an'zany, resaka ohatrao ve de ataonao an'zany? Zay mahatonga ana miteny hoe marina mihitsy hoe sarotra le izy, fa tsy idirantsika lalina be intsony zay. Fa ny any tena tiako atongavana kely de le resaka amin'le hoe fetin'ny mamanty. Ahoana tsara le fetin'ny mamanty? Io zany aloha de ny ankabeazany zavatra atao zany de ohatran'ny hoe manodidina ny reny daholo e. Zay zany na ny thème ary. Manodidina ny reny daholo. Ah, manodidina ny reny, mama. Manodidina ny reny tena hoe hoe fo madio sy ohatra amin'ny hoe fo tsotra zay mihitsy. tenen'ny bote hoe ny tsongotsongony, ny anatrana, ny misy zay zavatra rehetra manodidina azy zany, de samy mijery an'izay hoe aiza no hitondrako azy eo. Za zao raha sainareo ohatrany, de ny thème hoentiko ohatrany hoe raha za zany zao ohatrany a, hoe mandeha mankeo amin'ny hoe atsona zany hoe irina koa dia anao am'le fampimehezana ao Antsahamanitra, de ny thème hoentiko koa de hoe neny masika be ronono. Zay ny any hoentiko, satria neny misy fotoana mandrotsy zay. Zay mihitsy a, mikapoka izy eny e. Ka zay le izy e, samy le izy zany a, na ataoko hoe manao zao i Francis a, manao samy manao zay mahalezy azy zany momba ny ampisehony an'izay le hoe manodidina ny fetin'ny reny. Zay ny tena. Mariana moa zany fa ty zoko be atao akaiko ty de efa 50 taona nanaovana atsikany izy a, de mirahaba. Ary zay mahatonga anazy ohatran'ny tanoranora. Tanora efa lasa ny volo, fa eny e. Efa ela izy io no naniry sola. Ary zao Naniry sola mihitsy. Azo hoe sola ihany. Tadavy aza avoaka. Aleo avoaka. Iny olona manao solo volo. Fa izy manao solosolo. Solosolombolo. Mba anaovy blague kely hoe inona ny mba sivy kely. Misy anakiray zay, misy reny anakiray ary e, reny anakiray tao anatina tomobila ka mbola tsy niakatra teto Antananarivo izy. De avy izy avy any de niakatra izy, he! Aiza moa tsika zao ry anaka? E eto Ambohibao tsika zao ry neny a! Hay! De ity zao le hoe Ambohijanahary, hay! De hitan'i neny, iry aloha iry zao le hoe Ambohimanarina, ah! De efa miditra eto ville tsika zao an, ty zao le Ambohijatovo, ah! Hono ary le anaka e, tsika hoa efa nandeha foana tary tary hoe Ambohibao de Ambohimanarina de eto zao tsika efa miditra amin'ny ville de Ambohijatovo, ary aiza ho aiza eto le misy an'le hoe Ambohitahiazy e, Ambohitahiazy, ka eo am'le Ambohi foana zany le izy, zay le izy. Tadavy nanao skoty. Ah, Anontanio kely Dadavy amin'ny firy any tokony hime hoe. Dadavy samy skoty. Samy skoty. Samy skoty. Tany anatina any zany. Inona totem an'i Dadavy? Tsy manana io. Tsy manana ahako. Ny ahy Dadavy foana tena any. Dadavy rehefa misotro rano dia rehefa mba tsy ala tena misotro rano fa manjary. Hitan'ny olona. Hitan'ny olona misotro rano lanterne be mihitsy. Eny ary zay anisan'ny fotoanantsika zany a dia amin'ny alahady ho avy izao. Sabotsy. Sabotsy. Sabotsy Sabotsy manana 27. safidy a. Sabotsy 27 mai zany amin'ny 1 ora hoa. Zay. Manana safidy tsika amin'ny sabotsy a. Manana tsika miaraka amin'ny Bodo. Bodo. Ah. Ao amin'ny Fetin'ny Dôme. neniny ty ao amin'ny Bodo. Neniny. Fa neniny Fetin'ny neny Bodo. Mamany. Fa ny ray a fetin'ny mamany ty ao amin'ny Tsamanitra. Tsamanitra. Fa le fetin'ny mamany ty a mbola misy koa ny lahady. Ah. Fa ny latsinainy a de fetintsika eto amin'ny Fetintsika.